Amen. Isaorana anie Andriamanitra nanome fibebahana ireto lehilahy sy vehivavy ireto. Fibebahana fanomezana Andriamanitra. Ianao anie tsy afaka hibebaka amin'izay tianao hibebahana e. Fa ny fibebahana tsy misy fanampian'ny Fanahy Masina zava-poana. Rehefa mitaona anao ny Fanahy Masina, araraoty fa iny ny varavarana misokatra ho anao hatongavanao amin'ny fibebahana. Mangataha amin'Andriamanitra hoe, Meo fo mibebaka aho, torotoroy ny foko, alao amiko ny fo maditra, ny fo vato, fahajambana, avonavona. Meo fo mibebaka aho. Vavaka isika. Ray ô, misaotra Anao noho ny amin'ny Teninao izay nampitondrainao tamin'ity hariva ity. Tahio ny Teninao, hamarino ny Teninao, ampio ny olona handray izany. Tianao ho tonga amin'ny fibebahana ny olona. Taomy izy hibebaka. Enga anie hamoa ny voan'ny fibebahana. Mendrika izany. Resahinao Jesosy, Andriamanitra mahery. Ovelanao ny heloky ny olona, ovanao ny fiainany, marininao izy. Misaotra. Amen. Amen. Ny fibebahana tena izy dia mamoa ny voa ny asa manaraka ny fiekena sy fifonana amam-bavaka natao. Misy asa miandry anao, voamazana voamendrika ny fibebahana, ahitsinao izay zavatra rehetra rehetra tsy mety. Ianao masiaka tamin'ny vadinao, aoka halemy fanahy amin'izay. Atsaharo ny famonoam-bady. Aza mampijaly ny vadinao. Ianao mpisotro toaka aza misotro toaka intsony. Ianao mivavaka mivavaha tena mivavaha. Aza milalao any am-piangonana. Tsy mahavonjy antsika amin'ny maha pasitera antsika tsy misy fibebahana. Ny fahitana fahagagana fotsiny nanaovan'i Jesosy famantarana sy fahagagana be tsy mahavonjy. Niteny mafy ireo tanàna nanaovany asa lehibe tsy nibebaka izy. Hoy izy hoe, Loza anao ry Korzina! Fa raha tamin'i Tyro sy Sidona no natao izao asa lehibe izao, dia nibebaka. Dia efa nibebaka izy ary naharitra mandrak'androany. Ny fahagagana dia natao hampibebaka anao. Fialana amin'ny ota ny zava-dehibe. Atomotra ny farany. Akaiky ny fiavian'i Jesosy. Maniraka hafatra Izy. Manoro hevitra anareo aho. Manomboka izao aho, mivavaha mialoha ny hatory, mivavaha raha mifoha maraina, mivavaha aloha ny sakafo. N'inon'inona ataonareo, ataovy amin'ny anaran'i Jesosy. Hamasino ny andro alahady. Mandana mankany am-piangonana. Mankanesa amin'ny fiangonan'ity lehilahy ity. Ao Mangarivotra. Mino izay zavatra inoako sy nitoriako aho dia inoany ary toriny. Marina fa tsy manavakavaka fiangonana izay fa izay aloha ny ao amin'ny izay izay no fantatray sy azonay antoka. Io ilay fiarakodia entintsika io. Izay ny mpanamory ao. Fa ny any amin'ny hafa tsy antokay izany fa an'azy. Izany no anasanay hoe raha tianao ny hiaraka amin'ny fiarakodianay ho any an-danitra, tongava ao amin'i Jesosy Mamonjy. Aleloia! Aleloia! Aza miaraka amin'ny pasitera mitady ny volanao fotsiny fa tsy mampianatra anao ao finotanao. Ireny le pasitera mpangorokarena. Ianao no atao loha biraom-piangonana satria mandoa vola be nefa mpanota be, mpivaro-toaka. Ô ry pasitera ô, torio ny marina. Ataovy araka ny tenin'Andriamanitra ny zava-misy ao amin'ny fiangonanao. Fa tsy tompon'ny fiangonana ianao fa Jesosy no tompony. Omano ny olona hihaona amin'i Jesosy eny amin'ny rahona. Za dia mivavaka ho an'ny mpitory filazantsara namako rehetra. Tsy hoe izaho no tsara indrindra fa tiako aho hitory ny fahamarinana ny rehetra. Amen. Mazahoa toerana ianareo tompoko, ireo mpitondra fiangonana ao amin'i Jesosy Mamonjy eto Antananarivo ville. Morarano, etsy Tsararano, a Antanimasaja, mba miakatra eto vetivety, reto olona reto maka toerana, nareo miakatra eto vetivety. Alléluia! Mahajanga ville. Ny eto Mahajanga ville. Mba haingakaingana tompoko azafady raha any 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 anaty any anatin'aty olona any ianao. Io Pasitera mahalala tsara firy ny fiangonana eto. Misy fiangonana Jesosy Mamonjy 22 eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Ny foibem-paritra dia ny ato Mangarivotra. Misy ny Tsararano, misy ny Aranta, Belinta, Tanimasaja, Betamanga, Ambalamanga, Ambalahonko. Misy hatramin'ny 22 izy ireo. Ireto ny mpanompon'Andriamanitra, Pasteur Ambelo Belobaka. Aiza ny sasany? Haingankaingana tompoko, ny soeur koa miakatra aty azafady. Ny rahalahy avy ato dia ny anabavy avy ato mba ho hitan'ny olona. Eto izay dia manararaotra miarahaba anao sahady. Izay ny mpanompon'Andriamanitra vonona hikarakara ny fanahinao amin'ny fotoana rehetra izay mbola ambara aminao eto amin'ity toerana ity. Arahabaina ianao tompoko ô nanapa-kevitra ho an'i Jesosy nibebaka tamin'ity andro androany ity. Sœur Nini mpanompon'Andriamanitra any Antanimalandy Avaratra, Sœur Suzanne mpitoriteny mpanampy irakiraka mamangy fiangonana, be dia be zay, Sœur Chantal mpitoriteny ao Fiangonana Jesosy Mamonjy Antanimasaja, fiangonana ngeza zany fiangonana zany, Pasteur Nary Tsararano mpanompon'Andriamanitra Fiangonana Jesosy Mamonjy ao Tsararano, manana fiangonana ngeza be koa izy Tranovato. Ao koa i ny Pasteur Ebenezer izay manao raharaha any am-piangonana, mitondra an'i Belinda, ry Soeur Lova tany Malandy Avaratra, manampy an'i Soeur miaraka amin'i Soeur Nini, Soeur Vero any Ambalamaogo manana fiangonana ngeza be, Majunga deux frères sekoly ara-baiboly, Frère Brifa, vadin'ny mpanompon'Andriamanitra Sotema. Mety any amin'ny fanaovana raharaha ny vadiny, Soeur Lalao, izay mpanompon'Andriamanitra namako, miandraikitra ny vadiko, miandraikitra ny asan'Andriamanitra ao. Iza ny anaranao tompoko? Soeur Lalao tompoko. Io izany vady andefimandriko, miara-miasa aminy. Soeur Evelyne, mpitoriteny mpanampy ao Aranta, manampy an'i Pasteur Georges izay pasteur voatokana. Be dia be zay Pasteur eto, 70 ny isanay, mpanompon'Andriamanitra Fiangonana Jesosy Mamonjy eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga, fa noho ny amin'ny fandraisam-bahiny dia any amin'ny fanaovana asa any amin'ny hébergement, accueil, sy ny asa rehetra ny mpanompon'Andriamanitra namanay. Omeko ny ray aman-dreny ny fitenenana noho ifandara. Ireo lehilahin'Andriamanitra sy vehivavin'Andriamanitra ireo dia manatanteraka asa fanompoana, manohy izay natao teto Ambanja Toalaza, mitory ny filazantsara, mampianatra ny tenin'Andriamanitra, ny fiangonana misy sekoly ny ankizy, ampianarana ny ankizy ny tenin'Andriamanitra, misy fandaharana ho an'ny tanora, misy zavatra rehetra izay ilainao eo amin'ny vatsim-panahy, misy. Manatona an'izy ireo fa mahatoky izy ireo hivavaka ho anao hahatonga anao any afovoan'ny lanitra. Ianareo manana olana rehetra mitsangàna eny am-pitoerana eny, hivavaka ho an'ny manana olana isika. Haleloia! Minoa an'Andriamanitra fa tsy misy tsy hainy atao. Ny Andriamanitsika dia mahay. Mahay mamaha olana. Fantany ny olanao, fantany ny fahorianao. Matokia an'Andriamanitra. Atsipazo aminy ny fanahianao fa Izy hianao. Ireto lehilahin'Andriamanitra, viavin'Andriamanitra ireto dia hiaraka hivavaka aminay hivaha ny olanao. Raiso ny vahaolana, asandrato ny tanana, raiso toy ny manaty tanana, manaty tanana, eh, tahaka izao, tahaka izao ilay fanandratan-tanana, tahaka, manaty tanana, tsy manangan-tanana fotsiny fa manaty. Aleloia! Ray Masina, Tompon'ny lanitra sy ny tany, Rainay izay any an-danitra, noho ny finoana an'i Jesosy, Tompon'ny hery rehetra, Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny andro fahoriana, Andriamanitra fitiavana, miasa tsy misy masakana, nanome ny Zanakao lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, ary raha Ianao izay tsy niaro ny Zanakao lahy tokana, Vonona hanome ny zavatra rehetra ho anay. Jereo ireto olona ireto. Izay nafoy fotoana nanompo Anao niaraka taminay teto. Tahaka ny nitsinjovanao ireo olona nihaino toriteny nandeha hody lavitra. Noana izy ireo, dia nanao fahagagana Ianao nanala ny hanoanany. Ankehitriny, n'inon'inona olan'ireto olona ireto, vahao izany. Apaitao fitia izy, aroaka Tompo ô, hivaha ny olany rehetra, omenao fiadanana sy fitsarana izy. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Nampanantena izahay fa hisy fametrahan-tanana ho an'ny marary androany. Vonona ny mpanompon'Andriamanitra mpiara-miasa, miangavy ny Pasteur rehetra mba hijoro eto ho antonon'ny marary. Ho kasihana fametrahan-tanana ianao. Dia milahatra izany manantona ilay marary. Fa ireto vehivavin'Andriamanitra ireto kosa hira ety ambony ety. Ny pasitera lehilahy eto ambany mametra tanana. Misy Debora vavy maro be koa atsy miakatra aty mihira. Amen. Mandra-pavonona ny zavatra rehetra vita ny hira, vita ny ny fametratana vao miala izy ireo fa ianao hira mampahery izy ireo. Aleloia. Miangavy an'i pasitera rehetra vonona. Amen! Aleloia! Maketo aloha eto. Pasitera Rahery zany koa no namany. Haleloia! Le formateur lehibe aho. Aleloia! Derena ny Tompo. Milahatra eto ambany. Izay mila fametrahan-tanana, fikasihan-tanan'ny mpanompon'Andriamanitra dia manantona. Tsy mikorotana fa milamina tsara isika. Aleloia! Ataovy ny hira mandra-paha. Hira Manaiky Jesosy, 578. Amen. Henoy kely tompoko azafady. Ny fametrahan-tanana ho amin'ny marary dia fomba anankiray ampitana ny herin'Andriamanitra amin'ny olona azy sitrana azy. Tanan'ny Apostoly nanaovan'Andriamanitra famantarana sy fahagagana ao amin'ny filazantsara, Marka, izao famantarana izao hanaraka izay mino, hametra tanana marary izy dia ho sitrana ireny. Hitantsika Jesosy indray maka araka ny filazantsaran'i Lioka toko fahaefatra dia izao no voasoratra manao hoe nametra tanana tsirairay tamin'ny olona izy ary raha nilentika ny masoandro ny olona rehetra izay nanana marary tamin'ny aretina samihafa dia nitondra azy teo amin'i Jesosy ary dia nametra tanana tamin'izy rehetra tsirairay avy izy dia nahasitrana azy. Zany no ataonay, zay mino ahy ny asa tokony ataony koa. Maro ianareo fa zao pasitera a! Vavaka tsotra mikasika fotsiny. Amen. Sitrana. Vavaka isika. Tompo ô, hanatanteraka asa fanompoana izay. Ankatoa ny teninao. Izao famantarana izao anaraka mino. Maoka devoly amin'ny anaranao. Mino izahay. Mametra tanana marary izay dia ho sitrana marary. Hosory ny tanan'ny rahalahy. Marary rehetra kasihany, sitrana. Hiala ny aretina, hiala ny rofy, sitrana. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mandeha ny fametrahan-tanana. Izay avy nametrahan-tanana dia. Mipetraka ary izay sitrana manome voninahitra an'Andriamanitra dia mandeha ny hira. Andininy faharoa. Misy alohan'avotra Jesosy, Jesosy. Iza no hanadio ahy? Jesosy, Jesosy. Manaiky Jesosy, manaiky hamonjy anah. Manaiky hanolesa Jesosy. Iza no hanafaka? Jesosy, Jesosy. Amin'ireo tahotro. Jesosy, Jesosy. Manaiky Jesosy, manaiky hamonjy anah. Manaiky hanome sahira nametra Jesosy. Iza no sakaizako? Jesosy, Jesosy. Ity mandrakizay. Jesosy, Jesosy. Manaiky Jesosy, manaiky hamonjy anah. Manaiky hanome sahira nametra Jesosy. Alléluia. Alléluia. Mino aho fa nikasihan'Andriamanitra ireo marary ary ianareo izay sitrana dia oka hiobo mafy hoe Aleloia. Ankehitriny izay mahita tena angamba izany. Ahoana ny amin'ity Pasitera? Iza ny tompon'ity? Afaka izy dia napetrany ity. Iza ny tompon'ity mba mankanesa aty ô? Ianao izay sitran'Andriamanitra. Alléluia. Iny. Ianareo izay nandray fanasitranana tamin'ny fikasihan'ireny mpanompon'Andriamanitra ireny, mankanesa aty. Alléluia. Mankane, mila olona roa tsika hijoro vavolombelona. Tena nahatsapa mihitsy ianao hoe nanaovan'Andriamanitra fahagagana ianao. Amen. Mafimafy, mandehana haingankaingana. Mandehana haingankaingana. Ny anaran'i Jesosy. Mandehana haingankaingana. Atsangano ny tany, mankanesa ary. Ny anaran'i Jesosy. Ahitsio ny tananao, ataovy izay tsy hainao atao. Ataovy Ataovy izay tsy hainao atao. Mandeha amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ianao izay tsy nahita aoka hijery. Jesosy manasitrana. Aleloia. Mafimafy ny anaran'i Jesosy. Mandehana fa ny Tompo mitantana anao. Asaina hijoro vavolombelona ity vehivavy nanana kibo ngeza be fisaka izy amin'izao fotoana izao. Za dia mbola voninahitr'Andriamanitra no ijoroako eto. Za dia mponina eo Antananarivo fa namangy ny zokiko tato Anjijia tato za. Ary za rehefa ohatr'izay zany dia Tsy nieritreritra hamonjy an'izao fotoam-bavaka izao aho satria nanamafy ny foko. Olona tsy taovako, tsy volovoloko akory no nitondra hoe andao fa sitrana ianao rehefa tonga any satria ity kibo ity dia ohatr'izany. Kibo ngeza be lasa fisaka. Ary sahy manomboka eto tena na hoe sahy tsy hisaraka aminao intsony Jesosy satria ianao no nahavita. Kibo ngeza be lasa fisaka eo no eo. Misaotra Jesosy, izany no nangatahako dia izao tsy hanompo an'iza. Avy aiza ianao? Avy aiza? Tananarivo, aiza ny toerana misy anao mba hisy mpanompon'Andriamanitra handray an-tanana anao? Ao Atsara. Fito taona nitondrana ny aretina aho, ao Antsarahonenana ao za no mipetraka. Fisaka tsara mihitsy izy amin'izao fotoana izao. Fisaka. Maka toerana tompoko, aiza ny mpanao gazety, ny fiangonana haka ny manaraka. Misy nanana tongotra fohy, lasa lava izy amin'izao fotoana izao. Voninahitra ho an'i Jesosy ry havana, ijoroko vavolombelona fa nandritry ny fahazazako za dia fohy ny tongotrako ny Ny ity havia ity dia ny havana lava dia mitsingy foana za rehefa mandeha dia ohatran'ny hafahafa rehefa mandeha na manao talon, misy talon zao ny kiraroko ity dia reraka be za rehefa manao talon dia nanaovako foana ny talon-ko andrano fa saika tsy nanaovako. Voninahitra ho an'i Jesosy fa sitrana tena nitovy ny tongotra. Aleloia! Tsisy raha karan'izany koa tsy amin'i Jesosy. Mahay mampalava tongotra fohy Jesosy. Manaraka koa, manaraka roa zay naninona ianao? Frère Prosy avy any Croisement Tsaratanàna. Ah, naninona ianao? Sitrana ianao amin'izao fotoana izao? Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany no afahako mijery vavolombelona. Za zany le nisy fivontosana tao ankiboko a, de le narary ny masoko a, ankehitriny a efa mahalany sakafo tsara tamin'ny atoandro a, de zo koa fa afaka mamaky baiboly a, tsy manao solomaso a, afaka mijery fihirana tsy manao solomaso, voninahitra ho an'i Jesosy, voninahitra no ijoroako vavolombelona eto, misaotra an'i Jesosy, Aleloia. Deraina ny Tompo fa sitrana prosy, Aleloia, manaraka koa. Iza koa nanaovan'i Jesosy fahagagana teo? Fahagagana vao vetivety teo nataon'i Jesosy. Iza? Iza? Tsy. Ya, iza ny anaranao? Aleloia! Nijoroako eto ry hava-malala dia amin'i Jesosy Kristy ity irery ihany nijoroako vavolombelona eto fa za man dia avy any Ankizabe no misy anakahy dia tsy salama zany zaho efa ela za tsy salama amin'io aretin-dohalika io dia mitomany foana isak'alina mitomany dia marary jusqu'any ambavafoko io zavatra io na dia mandeha rehetra ohatran'ny.